Andrimatoa Lamy Jean-Pierre no anarako no tendreny veka coordonnateur ni justice EP eto Taolagnaro satria ni diocèse ny Taolagnaro dia misy ny any Ambovimbe misy ny eto Taolagnaro ka eo anatrehany izay andraikitra neny veka izay dia manao ny asa izay nandranana izahay dia ny fanamboarana karapanondro maimaimpoana any ambanivohitra izay any no tena manana olana be dia be ilay olona any fotony nivoaka ny fotony ka izay no nandraisany justice EP anjara mba hanamorana ny fisitrahan'ireo tantsaha ambanivohitra any ny karapanondro ka ny cible amin'izany dia ireo tanora voafeno valo amby folo taona izay tena tokony hanana an'izany karapanondro pirenena izany ary manaraka izany moa misy ihany koa ny olodehibe zay efa lany daty sy ireo zay efa simba dia tsy maintsy amboarinay daholo koa dia manentana antsika rehetra mba hanantona anay a mba hahafahanareo misitraka maimaimpoana izany karapanondro pirenena izany ny anjara asanay justice EP moa izany a dia nametrahana an'izay asa sy andraikitra izay a mba hanampy ny vahoaka tsy ara sosialy ary indrindrandrindra fa ny olana izay mianjady amin'ireo vahoaka any ambanivohitra ireo ary entana ihany koa antsika any amin'ny distrika tsirairay avy hanangana ny ratsamangaika ny justice EP mba hahafahantsika miara-miasa sy mitady vahaolana amin'izay olana misy any aminareo any amin'ny distrika ambanivohitra ireny koa eto izahay dia misaotra makasitraka ny eveka izay nanome alalana anay a hanao izao asa izao tsarana manokana ianareo ao amin'ny préfet distrika ianareo délégué sy ireo équipa mpiara-miasa aminy ianareo lehibe ny fokontany indrindrandrindra amin'ny fanomezana ny certificat de résidence ary ianareo ihany koa be ny tanàna izay tena nanamaivana ny asan'ny justice EP nisy ny fiaraha-miasa tokoa ka dia mbola manantena ny fitohizana izany fiaraha-miasa izany amin'ny manaraka koa dia amin'izao akatoko ny krismasy izao satria ny tanjo ny justice EP dia ny fahamarinana sy ny fiadanana ary izao fahatongavany jesosy kristy zazakely sy fahaterahana izao a izay homanitsika amin'ny fahatongavany krismasy dia mba hitondra soa sy fanambinana ho antsika mianakavy indrindra fa itsika kristianna manerana ny faritra nosy.